Réclamation-na préavis moa zany sy réclamation tamin'ny DTD de changement. Donc resaka hijera zany tena be dia be amin'ilay mpiasa. Dia mi-compte amin'ilay izy zany, kokoa ny resaka supplémentaire. Dia koa ilay hoe misy mpiasa efa niasa fitoana nefa ny 60 jours fotsiny tamin'ny DTD de changement. Dia rehefa nanontaniana zany dia tokony andraikitra amin'ilay izy dia lazay efa tsy marina zany fa ny 60 jours ihany ny fantany nefa araka ny lalàna dia hoe embolana mitovy amin'ny salaire de base no maximum ny tamin'ny DTD de changement. Misy fotoana hoe androany no anaterana an'ity réclamation ity. Zay moa zany raha ny fahitana an'ilay izy dia tsy dia nieritreritra zany e, satria fomba hatramin'izay ohatrany hoe mba misy any réclamation fa tamin'ity zany dia presque eo amin'ny 80% io zany ilay réclamation ka misy zavatra tsy milamina mihitsy raha fomba fanaovana koa ty atao anatin'ilay société zany. Dia miresaka 80% zay anao mety firy eo zany isan'ny olona amin'izay 80% tratran'ny mpiasa totaly. Misy dimanjato sy arivo zany ny mpiasa atao anatin'ny orinasa dia atao hoe eo amin'ny arivo eo zany ny 200 sy arivo andreo mpiasa reo no mitondra ny réclamation. Tsy fiantraikana amin'ilay fiainan'ilay mpiasa ve le mpiasa fanaovana réclamation satria betsaka ihany ny vola ka raha atao hoe 25 000 fotsiny raha 3 000 dia efa tadidio na 4 000 zany zay efa tsy ho izay fotsiny ilay izy.